Monsieur le député, ahoana fitsirinao izay fandraisana Madagasikara izay opportun ve ny fandraisana Madagasikara n'izany fionana an-tampony zany? Sotra betsaka amin'ilay fanontaniana. Mametraka ianao hoe opportun ve ny fandraisana Madagasikara n'izany fivoriam-be francophonie zany eto Madagasikara. Za dia miteny tsy ampiambambana fa tsy opportun. Ny antony dia tsotra. Atreto ny tompona ndraiky mpanjakana dia tsy mahavita manapirofo mihitsy ny fierovany any Madagasikara sy ny tombontsoa ny vahoaka malagasy. Ka raha zany fivorian'ny francophonie ho atao eto zany dia ivelan'ilay fivoriana hita maso dia fametrahan'ny frantsay indray ny fanamafisany famatorany sy ny fangejany ary ny fandetihan'ny lalina ny vahohony eto amin'ity firenena tia zany fivoriam-bean'ny francophonie zany. Ny fifandraisana sy ny fiarah-miasa ny firenena samihafa eran'izao tontolo zao ilaina. Fa kosa raha amin'izao toe-javatra misy sy ny fahafahamanao ny mpitondra zay efa miporofony, zany hoe le mpitondra mihitsy zany atreto ny tsy manana n'le kapasité iarovana ny intérêt na ny tombontsoa ny vahoaka malagasy. Pirofo anankiray fotsiny mody anaova amin'ny vazaha sinema tany Sainte Marie dia arena miafina na trésor ray sambo ny loariny vahiny ao dia omeny bolongapiraka be anankiray ny fitondrana dia mitsinjatsinjaka sy mitsambikimbikina eraky ny fahita lavitra ary faly de faly. Ka raha zany fihetsika zany na zany fahafahamanao na fahaiza manao ny porofony zany mana ary tena matahotra hoe voamay ho voahitsaka lalina ny fiandrianam-pirenena ny malagasy zay efa ametrahana fanontaniana be deabe amin'izao fotoana izao ary very tanteraka ny dignité nyity firenena ty. Za zany lasa saina hoe hitondra tombony ho an'ny malagasy le fionam-be eto zay événement ao anatin'ny herinandro ary ny statut le participant tokony ho jerena diplomate ange majorité amin'io participant io dia ahoana ny afahantsika mipretendre na afahantsika mamina vinasady fa hoe ahazo tombony be amin'io tsika na hoe zay avy any amin'ny faritra dia ahazo tombony amin'io. 3000 invité no andrasany. Tena za miala tsiny fa tsy mitombony zany resaka zany. Dia voalaza koa fa hoe ozany rahalahy koa teo masika be ny sécurité eto ka dia ho porofotsika amin'io fa vitatsika no mampandeha n'io francophonie io dia hoy aho hoe finareo mpitandro filaminana malagasy ve iaro ny vahoaka malagasy sy ny fananana sa iaro ny vahiny zay andalo eto. Za miala tsiny za tena miala tsiny ary za miombona amin'ny resaky ny présidente Freedom teo hoe itsika ve zany dia tsy mahalala anao zavatra tsara ho an'ny mpiray tandrazana amintsika raha tsisy vazaha na isy vahiny ho avy eto. Itsika ve zany tsy mendrika ary tsy sahazatsika ny anana zavatra tsara anamborana zavatra tsara iainany eto amin'ity firenena na miatranjanahary atsika ty raha tsy hoe ho avy ny vazaha vao mikoropaka amboarina ty misy projet amboarina ry sy ny sisa. Za miala tsiny tena miala tsiny fa ny fahitako azy dia tsotra. Raha ohatra ka hoe sokafako kely le fomba fijery raha anao analyse géopolitique ako zavatra misy ny tandrefana dia mahatsapa fa miena tanteraka mihitsy ny fahafahany manao sy mitavana sy mitsetitra andreo firenena zay ny zanahany hatramin'izay. Raha mijerytsika zao ny Amerika Latine efa matanjaka be. Brésil tsy azony atao ninina ntsony. Ny Argentine efa mifo amin'ny torimasona. Reo Uruguay sy Paraguay sy ny Venezuela sy ny namany efa tsy hitany zareo tsony zay anaovana an'io fa efa mifo le vahoaka any amin'le firenena. Ny zavatra hitany zareo sisa dia hoe Afrika sisa no tavanina sy hotsetsafana. Miazakazaka be nefa ny sinoa miditra ty Afrika. Ny ravany daholy ny Afrique du Nord rehetrarehetra tamin'ny alalan'ny printemps arabe. Kadhafi tamin'ny fotoanandro no nitsangana hoe
ampitambatra ny herin'ny Afrika mba hahafahany mijoro sy mifanatrika amin'izay vahoho ny tandrefana zay. Vonoina Kadhafi. Ary ny olona namono ny Kadhafi tsy ajoro ary amin'ny tribunal international. Fa le zoky be ao Côte d'Ivoire no bataina sy tsarainany. Atako andalovako fotsiny zay. Fa ny tena tiako atongavana dia tsotra. Rehefa hita ny tandrefana fa tsy manan-kohanina tsony izy ary tsy hita ny tsetsafiny amin'ny vanim-potoana lava ho avy dia mitodika aty Afrika izy dia mampiasa ny fomba rehetra. Ao Afrika izy mora be ny zavatra atao satria ampidiana fotsiny ny Afrikanina dia miady. Hafa tamin'ny andron'ny IBM. IBM zany le Idi Amin Dada. B Bokassa. M Mobutu Sese Seko Kukubendo Wazabanga. Reo dia mpiasa taty Afrika, France Afrika. Fa taty Madagasikara nanatsaina le gasy. Dia tsy tafiditra ao anatiny io dia atao amin'ny fomba mihaja amin'izay ny iverenana sy amaharana eto. Prime ministre dia niteny rehefa tafaverina avy any Paris hoe hisy akôro sy ny avina. Dia ranga daholo ny sofinay ty tandrazana rehetrarehetra hoe inona le akôro. Hatramin'ity ny androany tsy azo ny antsipriana hoe le akôro atao. Dia nandeha indray ministry ny rarahamba iny dia hoe ny fampiresaka tany zay dia ao anatin'ity fanomanana n'ity ihany ity dia misy fifanarahana. Azavazavao ihany hoe inona le fifanarahana. Fa tena miala mampatahotra le satria efa gedizaina hatramin'izay tsika dia fandiniako azy zany sy ny fahitako azy dia hoe fomba mihaja iverena frantsay amaharana eto Madagasikara indray ity sommet francophonie ity. Marina ny tory table kely vetivety aloha dia Député Brunel. Mba io resaka tsy ataoko lava satria hitako maro ny te resaka. Ny olana nge tsy hoe miady amin'ny francophonie fa ny tena fony le problème eto Madagasikara dia tsotra. Tsy vita ny mpitondra malagasy no miaro ny tombotsoan'ny Madagasikara sy ny vahoaka malagasy amin'izay fifandraisana amin'ny any ivelany rehetra zay ataony. Ho ana any tena hitako hoe fony le problème. Sy antiona le niteneniko teo iny hoe mody anaovan-dralahy sinema ary a Sainte Marie de Loire ao daholo ny trésor dia bolongana firaka ny amen'ny fitondrana dia mitsinjaka le fitondrana. Any tena fony le problème hoe tsy dia miresaka ianao teo hoe oloha lahara Madagasikara ny francophonie aty amin'ny zone Océanie Indienne. Aza dinao fa raha iresaka tsika zao ny zone économique exclusive par rapport amin'ny la Réunion sy Madagasikara. La Réunion zay bitika kely anaty Madagasikara nefa dia faritany ataony équidistant ataony Zaramira ny ZDE ny Madagasikara sy la Réunion. Zany ve no andrandrainao fa hoe azahoana tombony. Zany hoe marefo ny mpitondra tsy manana le capacité hiatrehana fionana amina vahiny, tsy manana le capacité ametrahana araka ny tokony ho izy hoe zao ny zavatra tadiavinay zao ny fepetranay reto no rovanay reto ny mahasosy mahatsara ny mpiray-tandrazana. Any ny fony le problème. Raha sitrakao iteny kely daholo le resaky présidente ny freedom teo. Ny tena sosinay ane ho anay jeune politicien patriote dia tsotra. Raha misy zavatra ho atao amin'ny anarany Madagasikara dia ataovy zavatra matotra sy tsy angala baraka. Fa atreto raha le fitondrana amin'izao fotoana zao tsy nahavita nanaprofo mihitsy an'izay zavatra zay hoe ahavita metraka zavatra tsy angala baraka ny Madagasikara ny fitondrana. Profo anankiray fotsiny ohatra ao ry Jona Daba Sery Tofela ao andapa ao manome sosikevitra le filoha miresaka le Advance Cargo Declaration. Iny zavatra iny zao dia le mpitondra amin'izao fotoana zao tena aloha itsina le resaka fa ohatrany hoe resaka manao loambizina resaka commission zay no hiazaka zana sy ketriketrehana isan'andro an'andro ka za tena mialatsiny. Fa raha ohatra ka hanao zavatra raha hoe andray sommet zany goavana be zany ary mila organisation matotra mba tsy hitsangamenatra ny malagasy ary mba hahafantarana zao tontolo zao fantatro tsara mihitsy hoe firy ny pays
adhéré ao anatin'io organisation francophone io fa ataovy zavatra maty fa tsy angala baraka satria misy olo ty tany ty eto fa raha io ekipa existante am'izao fotoana zao tsy mahavity io ary tsy mampasy an'io baolina io fa mila ekipa solide loyale compétente patriote fidèle zavatra ohatran'izany ny ilaina fa tsy io ekipa mampime am'izao fotoana zao no avita hitondra ny Madagasikara amina sehatra hoe azahoany tombony ny zavatra misy an'io raha ohatra ka hoe iresaka diplomasia tsika ao anatin'ilay sommet daholy le resaka présidente ny freedom teo ny tena soucinay ny ho anay jeune politicien patriote dia tsotra raha misy zavatra ho atao amin'ny anarany Madagasikara dia ataovy zavatra matotra sy tsy angala baraka fa atreto raha le fitondrana am'izao fotoana zao tsy nahavita nanaporofo mihitsy an'izay zavatra zay hoe ahavita metraka zavatra tsy angala baraka ny Madagasikara ny fitondrana profo anankiray fotsiny ohatra ao ry Jona Daba Sery Tofela ao andapa ao manome sosikevitra le filoha miresaka le advance cargo declaration iny zavatra iny zao dia le mpitondra am'izao fotoana zao a tena aloha itsina le resaka fa ohatrany hoe resaka manao loambizina resaka commission zay no iazaka zana sy ketriketrehana isan'andro an'andro ka za tena mialatsiny fa raha ohatra ka hanao zavatra raha hoe andray some zany a goavana be zany ary mila organisation matotra mba tsy hitsangamenatra ny malagasy ary mba hafantarany zao tontolo zao fantatro tsara mihitsy hoe firy ny pays adhéré ao anatin'io organisation francophone io fa ataovy zavatra matotra tsy angala baraka satria misy olo ty tany ty eto fa raha io ekipa existante am'izao fotoana zao tsy mahavity io ary tsy mampasy an'io baolina io fa mila ekipa solide loyale compétente patriote fidèle zavatra ohatran'izany ny ilaina fa tsy io ekipa mampime am'izao fotoana zao no avita hitondra ny Madagasikara amina sehatra hoe azahoany tombony ny zavatra misy an'io raha ohatra ka hoe iresaka diplomasia tsika ao anatin'ilay sommet